Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjary Liva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahiana Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahafito. Ramose. Inona koa anie ialahy e? Aza mifampiantsoantso kely fa tsy anarana andevo akory ny anarako ka ho tonontonom-poana. Ka tsy zany ange ramose fa. Fa inona e? Namela hafatra ho anao teo le iza moa? Tsy haiko. Za indray no anontanian'lah hoe iza moa nefa ialahy no niresaka taminy? Ah, ah, i Beloha. Beloha? Ie. Fa nga efa tonga teo Beloha? De ahoana hozy ledala? Hay elah mba liana amle antsoiko ihany nefa miseho miavona ery toe nantsoina. Manontany an'lah ange za e! Sa i Andry. Ah ah! Tena tsy nisy fika hono izany afera natao alina izany fa tsy ampy ny ekipa e! Le dala ary any maratra be ny tongony. Kôzy ve lty? Humm. Dia naninona koa ary izany lery no tsy niantso anah mihitsy nilaza an'izany? Ka hoe latsaka any anaty morona hono ny phone-ny dia tsy misy fika iantsoana an-dramose e! Zay ny hafany teo. Dia tenenina hono ianao hoe lasa nody naka ainy le dala fa sady hitsabo an'le tongony fa betsaka loatra ny raha very taminy. Lety e! Mission indroa misesy be zao ve dia votsotra foana? Efa lasa goragora mihitsy koa angamba ny fifehezan-dry Beloha ny ekipany ka manjary mi-rater foana isak'izay mandeha zao ka! Ss! Bandy enina ve dia tsy tokony havita mission fa tsy ampy ahoana ary ny ekipa? Mbola ho faty tsirairay ihany daholo ary lisany fa manao tsindrio fa laviny tsy manan-tsiny e! Na elah niseho nandetika ahy io aza mbola ho avy koa ny anjaran'lah! Hum! Tsy fantatr'lah mantsy fa za le saika nigadrain'lisany sy monsieur Steven ihany ange ty migadra ato an-tranon'lah ty e! Fa eto aloha dia tsy maintsy misy fika atao foana hatavoahana eto e! Andraso aloha mody hatsafaina. Tsy nisy ankoatr'izay ny hafa ny teo a! Ie, fa zao ramose a! Fa nga tsy efa hoe zay e! Hum, asa raha mety aminao ty soso-kevitra ity. Maninona raha avoaka tato aho dia afaka manampy ny ekipanao? Inona? Satria daika be ny fiheveran'lah anah ka hanaiky hamotsitra an'lah dia dia avy eo ialahy hilaza ny tsiambaratelo efa kobon'lah tato an-tanànako? Tena manome toky anao aho ramose fa raha mbola tombotsoa keliko kosa ve dia handeha hamadika anao aho e! Ha! Azo raisina ihany aloha izany kôzin'ity bory sofina ity izany e! Ny ekipako efa tsy ampy eny an-kianja, ledala nefa gadraina ato fotsiny. Sao mba tokony asaina mamokatra tokoa ary ledala ity fa tsy apetraka hanimba ny maso sy hanamaimbo trano ato fotsiny e! Humm! Tratrako amin'ny maharary azy ity. Dia io fa mihanahana tsy sahy maneho ny tena foto-keviny. Ialahy io ve nefa zao tsy olona faible be tsisy apoaka akory any anaty sakoroka any? Mazava ho azy kosa aloha e! Trano mihiboka be tsisy rivotra sy tsy azon'ny masoandro kosa ange ity asianareo anah ity e! En plus n'izay indray mbola mangatsiaka dia zara raha homan-kanina koa. Tsy maintsy mba hoe tsaboinareo tsara aho dia avelanao entrainement kely vao mirotsaka an-tsehatra e! Hein. Ahoana anefa moa no tena zokitoko fa tsy hivadika amin'izany tenin'lah zany ialahy e? Ramose a! Averiko aminao ihany fa vahiny aho ny ety ary tsy misy olona fantatro akory izay mponina ety na dia iray aza. Ka inona moa ny atahoranareo hilazako ny marina? Mba fitadiavako an'izay mahasoa araka ilay teniko teo koa anie no nanolorako an'ilay soso-kevitra iny e! De sahala zany ny baolina. Ianao tsy ampy zoera, za mbola tsisy ekipa ilalaovana. Ok ary e. Ndraso fa hodinihako lalina aloha izay de rahampitso hitantsika eo. Eny ary e. Tsy maintsy andeha hamangy an'i Belozany indray aloha izany aho izao sady hitondra fanafody ho an'azy. Hay. Hum. Mety alina be mihitsy indray aho vao tafody fa avy dia apetrako amin'ny mpiambina sy ireo mpiasa hatrany ireo ny hafatra mba hanomezany sakafo metimety ho an'lah. Ok! Zay fa lasa a! Bonne chance enao ra-maitre a! Dia mampamangy eny am lery ihany e! Mirary soa hono e hozy izy le bandy notifirin'lah ny sofiny. Ok retsy a! Ra-maitre hono. Ohatran'ireny hoe mba mahalala inona momba anah reny ery le be holatra be ty. Hum. Azo heverina aloha fa hanaiky iny matoa hoe omena sakafo amin'ilay za anio hariva e. Efa ambony ihany ny fanantenana fa ho tafavoaka ato aho. Eny am-pandrasana eny mahita ny atiny ra-poinsa le resaka teo. Roa volana sahady izay nigadrako taty. Tena tsy misy iraharahiana ny fahamarinana izany tokoa rehefa mitobaka eo anoloan'ny lalàna ny vola. Honenanao ary tanindrazako. Raha kapaina toy izao daholo ny solofo sy dimbin'ny ala tokony hanamaitso anao dia azo heverina fa maika hiangazana ianao. Ny azy ity zavatra tsy nataoko akory fa dia misolo vaika eny an-kalana aty aho. noho ny hadalan'ny hafa. Tsy nisy niraharahiana akory an'izay anaranay roalahy tsy mitovy fa vao mainka aza izaho indray nolazaina fa nisoloky sy nanova ny anarako. Amin'io tsy mba havana hitsirika, tsy namana hamangy fa dia mianona fotsiny amin'ny mangahazo kely omena ny voafonja ato. Amin'ny alina dia vary amin'anana zara raha misy no entina hanalana ny alina. Very an-javony ihany ny ezaka rehetra vita tamin'ny fianarana ka. Foana hatreo koa ireo nofinofy nikirizana. Ara-bakiteny ity ilay hoe ny karma no ny ataony dia ny sakany vao tapa-drambo. Reo Rasefo a! Araka ny taratasy nasehoko anareo tany amin'ny birao iny a, dia nandika fifanarahana tamin'ilay volako io ramatoa io ka raha voarojo vy avy hatrany. Andray kosa ry Monsieur Faby a! Dia. Non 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 non, mbola tsy fotoanan'ny fanazavana aloha izao fa fotoanan'ny fisamborana. Na izany kosa aza e! Sao mba tsy rariny re? Vola 700 ariary ve dia hanaovanareo fisamborana ohatran'ireny dia hoe misambotra jiolahy raindahiny ireny e? A? Ka tsy avy amiko akory izao fa ilay zanakao mihitsy no fositra e! Tany aminy ny fanalahidina hanafoanana ny trosa fa sarotra atao loatra ny zanakao ka tsy manam-pidiny aho dia nampihatra ny lalàna araka ny fifanarahana efa nifanaovana sonia. Mama, fa ahoana koa reto? Marenina eo ty fa tsy mimamamama eo e! Zao, zao zany no mahafaly anao a? Dia mifalia fa hilentika any am-ponja ny reninao. Ary tandremo a, aza mamangivangy ahy any fa tsy ilaiko. Mifalia sy mitsinjandry fa efa zao ny tian-dry. Mama, ka. Tsy handany fotoana betsaka aminareo izay fa ndao andeha e! Sady fodian-dafy ny fotoana. Mbola betsaka ny raharaha miandry anah amin'ny fitsarana. Ndao andeha Rasefo a! Mama a! Ndray kosa e! Aza manononona ahy amin'izany mama izany intsony fa somary rikoriko e! Ary aoka izay le adihevitra fa tsy hampiova n'inon'inona akory izany e! Alefaso amin'izay Rasefo a! Ndray ry mama! Fa ahoana marina e? Inona marina ny fifanarahana ny faneken'ireny taminy dia tsy haiko hambahamba fa tonga hatramin'ny fisamborana azy aty an-trano. Andriamanitra ô, dia inona no ataoko? Milamina aloha ny amin'iny izay. Aleo aloha somary hifantoka kely amin'ity afera manda moka lava ity indray aloha fa tena tsy misy kofona eto intsony raha mitohy izao a! Tsy maintsy tenenina kely Beloha mba ho matotra tsara manatanteraka ny asany manomboka izao. Atao lavazy kely letsy ry Betso io fiarako io zao a! Ento eny amin'ny sisin'Andranonosy dia manara-po amin'ny rano tsara. Tena tonga dia mivantana aty amiko mihitsy izany lalan-dRazoky izany a! Aleo hodiana mitapy aloha. Nahoana lahy? Ramose, salama tsara. Fa ahoana? Fa nga ialahy mbola tamana amidy ato e? Tonga dia mandry ialahy zao dia entin'i Beloha miakatra any ambony any avy eo aho mandray ny toromarika fa ho raisiko isan'ny ekipako ihany ialahy. Marina hoe ramose? Oay tena faly be kosa ako. Inona zany le mahafaly an'lah aloha e? Le hoe hiova ho lasa jiolahy? Tsy hoe izany fa mba afaka mihinana an'izay vidin-katsembohako amin'izay aho. Ndana aloha sasao ny hatsembohana fa ny lalao aza tsy manomboka akory dia efa tera-tsemboka e! Dia ataovy koa izay hampiala an'ireo rà maina be miraikitra amin'ny tavan'lah ireo fa ho tsaboina io fery be amin'ny ila tavan'lah io rehefa avy midio elah. Dia aiza izany ny fidiovana tompoko? Iny efa miditry ny tanàna iny Beloha dia izy no hitondra an'lah e! Ay! Miara-miakatra any aminy nareo rahalahy avy eo. Uhum. Mazava izay an! Mazava tompoko. Dieny ety am-piandohana dia efa mampitandrina sahady aho amin'ny fihetsika tsy voahevitra fa tsy misangy a! Eny ramose a! Efa nasaiko nataony tsara fahana tsara ny basin'i Beloha any sao sanatria hanao vinany any ialahy. Fa dia efa omeko baiko izy hoe tonga dia ampidio lasa vovoka any rehefa manao akambo. Eny ramose a! Zay fa iny lery dia diovy tsara le ratra hoa a! Fa ho tsaboina io mbola manonitra be amin'ny foto-tsofin'ilay io rehefa avy eo. Voaray tompoko. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia ho raisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahavalo. Petraha ialahy, ary mbola lasa aiza indray hono i Beloha teo e? Tsy haiko fa hay misaotra betsaka tompoko a. Monsieur Fab dia fampy ka. Hay, Beloha moa mbola miantso olona ao ivelany ao amin'izany resaka kidnapping izany angamba raha hoe ny firaisany teo iny. Hay, niantso ny fianakavian'ilay ankizy lahy nalaina an-keriny ihany izany ny adala. Ka efa eto moa ialahy dia aleo tonga dia fintiniko ny resaka. Efa fantatr'ialahy tsara angamba fa jiolahy no asa atao a! Ary tsy ireny jiolahy kimotamotana kely ireny akory fa tonga dia manapoaka be isaky ny afera iray atao. Aa. Ny resaka halatr'omby no tena natao a! Saingy efa somary mamay kely ny gain any dia miova filamatra kely indray aloha tsika eo amin'ny 2 volana eo. Ay. Hum. Izany hoe resaka fakana an-keriny indray no atao ary itakiana vola be tsy toko tsy forohana amin'ireo fianakaviana izay nalaina. Hum. Dia milamina ny sera e! Rehefa tsy omeny moa ny vola, off! Tsy olana akory ny mamono ilay ankizy nalaina dia maka hafa indray e! Hatreo aloha. Mazava. Bon. Efa resaka secret be zany lazaiko an'lah zany ka tandremo tsisy mipika fa tonga de mifangaro ambony ambany eto a! Eny ramose. An? Za mantsy ho afaka foana fa lisany higadra aman-taonany no hampalahelo raha sanatria misy manao vinany amin'ny asa. Fa ahoana monsieur Faby? Angaha hono mbola tsy fantatr'ialahy fa olona ambony eo amin'ny fitsarana ao ange ty monsieur Faby miresaka amin'lah ty e! Tsy maintsy mahita lalana ivoahana foana raha sanatria ka misy ny mpatsara tsongo vava. Fa miankina amin'ny fahamatorana ihany moa izany io e! Ataovy an-tsaina foana hoe vola amina millions isaky ny andro iray anaovana afera no any am-paosin'lah, dia ataovy tsara ny asa. Vao maika manamafy amiko izany fa tia mihitsy ilay mpisolovava nentin'i Monsieur Steve tamin'ilay andro nanenjehana ahy iny. Hum. Fa elah ty ange kay bogosy amiko fa sendra ny bala nanidina tsy maty de nanjary simba le bogosité e! Aiza kosa ra maître a! Fa aza manahy elah fa ho tsaboina io ratra be amin'ny tavan'lah io e! Merci ra maître a! Hum. Vetivety io de maina fa efa manana mpitsabo manokana momba ny ratra tsika. Ay, merci ra maître a! Fa ny holatra mety ho elaela ny traitement atao aminy vao afaka raha ho afaka. Eny e! Tsy manino izany Monsieur Faby a! Rehefa maina tsara fotsiny aloha io mandranoka be eo amin'ny foto-tsofiko io dia efa mba afaka miasa aho e! Humm. Le entrainement notenenin'lah indray andro iny a! Humm. Afaka manao elah fa tsy mandeha lavitra fotsiny a! Ok ary e! Aza manahy ianao fa tsy haiko daholo izay voipetra izay e! Tsy misy intsony? Zay aloha ka! Ay. Fa Efa tia tamin'ny manatona ity koa aloha i Beloha hitondra ny laotsaboina. Ok ary e. Sady miramira ny endrika be le dala zany fa mipoaka angamba ny milliard an'ilay boay kely ao a. Fa mbola hanao inona ihany moa ndry ity? Tsy efa nanafatra aho fa aza mamangivangy ahy aty mihitsy. Lasy ndry mandeha ihany fa maharikoriko ahy na dia mijery an-dry aty aza. Mainka manamafy ny harerahan-tsaiko fotsiny. Mama, mifona aho. Mifonafona inona e? Aiza kosa dia hoe higadra mihitsy ianao e? Izao no tediavin-driko. Tena mahatsiaro irery ange aho ry Mama e. Hay! Ilay olona omeko ny fitiavako tsy hitako sy tsy reko hoe aiza, efa ho volana maromaro izay. Te hikoa ianao reniko fa andao aho koa. Mandehana ny fijerevana ny olon-tian-dry imasoana raha izany e! Sa avelao hanala trosa aty am-ponja fa fifanarahana efa nekeko ity. Tsia ry mama a! Fa vola ohatr'inona anefa izany trosanao izany dia tsy maintsy niafara tamin'izao e! Tsy ho voalohan-dry mihitsy izany fa aza mitsapa eto fotsiny e! Mama a! Ao fa anao ny ezaka rehetra ary handoavana an'ilay vola fa lazao hoe ohatrinona e! Hiala tsy hianatra intsony aho dia asa hanefako ny trosanao mba hiverenan'ny fiainantsika hilamina indray. Raha tena misy ny fitiavan-dry ahy dia mandehana mifona any amin'i Monsieur Faby. Mifona dia ekeo ny fangatahany fa izay ihany no lalana hahatafavoaka ato. Mama kosa e! Zaniko! Ka efa hoe hitady asa ange hoa aho hanefako an'ilay vola e! Mba alefaso lavitra ny saina ry renty a! Raha zao ndry tsy diplômé ankoatra ny bac zao io no hitady asa dia hieritreritra fa tonga dia hahita an! Hunts! Tsy mbola hanala valo volana farafahakeliny e! Ka mahita hevitra foana aho re ry mama fa lazao le trosan'iny olona iny aminao a! Hivaro-tena? Hum! Dia avy eo indray hifandatsa ve hoe noho ny nataoko ihany no nahatonga ny fiainanareo simba? Ko nga moa misy fiainana tsy simba tsony amizao ry mama a! Ei! Ny anjara masoandroko mihitsy zao nefa takomana hampamaloka ny lalako diaviko. Dia mandehana amizay ndry mandeha, hatreo ny fiainan-dry fa avelao aho hiatrika irery ny fiainako aty. Mandehana hoa! Mama a! Raha zany ary dia dia omeo ahy ny adiresin'ilay olona iny fa ho any aho hifona sy hanaky ny fangatahana e! Tena marina? Raha misy stylo ary any amin-dry dia raiso fa hotononiko e. Andraso. Ha! Fa inona izany no ataon'i Kala Maivavy ity aty an-tanànako aty? Manahoana ianao? Forme tsara ka. Ary mbay andehanako fa zabanana ohatran'izao ilay lalana ry anona a! Route privée anie io fa tsy route nationale akory ka hoe samy tompony e! Hiresaka aminao momba an'i mama ange aho e! Vetivety fotsiny. Mamanao efa migadra. Tsy misy azo resahana intsony ny momba azy. Tena mifona re tompoko ô. Aleo re izy hivoaka any am-ponja fa aza atao an'io moa e. Hay mba mahay malefaka ohatran'izao ihany ianao ity. Ao re fa ekeko le fangatahanao ramose fa mba avoahay re ny reniko a. An? Tena vokatry ny fonao ve aloha izany sa hoe noho ny zava-misy fotsiny e? Ao, ao aloha miakara ato anaty fiara fa ohatry ny mahaliana anà tampoka teo indray izany vaovao hitanao izany a. Misaotra. Ie. Ka hazavao tsara amin'izay ary hono ilay tena tianao ambara e. Dia iza koa no nanoro anao ny adiresiko taty? Mama no nanoro any taty. Hum. Ny tena marina dia tsy tiako hoe avy amiko no hitondran'ny fangirifiriana any am-ponja any ka naleoko re nampandefitra ny ambom-poko ramose aho. Efa manaiky izay sitraponareo sy mama aho io ka avoay amin'izay izy. Nisy an'izany ihany moa tany dia nitakomana tamin'ilay vavabeko. Fa apetrako tsara fotsiny ny fepetra. Rehefa hoe manaiky anah dia ahy zay fa tsy itambarako amin'olona. Azo? Ieny tompoko. Ary aza atao an'izany tompoko izany intsony ary aho fa ataovy hoe chérie na malala e. Off! Ela ny ela fa nahazo ny anjarako ihany aho ty sady amin'ilay tena hum. Tonga dia direct mankeny Antanimora tsika zany zao dia mamoaka an'i mama dia dia miaraka manao arrosage milay be avy eo. Hein? Tsy hoe akory hoe le izy hiala ao am-ponja no anaovana arrosage fa le fitiavana vao manomboka eto amintsika. Mety daholo izay atao e. Mba aiza re ianao ry Katso malalako e? Sa dia tena nahafoy ahy tanteraka tokoa ve? Zaho aty hisolo vaiky ny akalana hivarotra ny fitiavako anao ho an'olon-kafa izay tsy tiako akory. Koa manao aho lesy ry tiako a. Aiza ianao hanavotra ahy fa ororo loatra ity foko mizaka ny tsy eran'ny aina a. Eh oh! Ary toa variana be hono malalako e! Aza avela hangina irery aho fa zany ange no itadiavako namana e! Hanala fahanginana eto amin'ny fiainana. Dia tena hoe hanala fahanginana eto amin'ny fiainana fotsiny tokoa ve? Sady hiaraka higalabona amiko amin'ireo izay nikelezako aina akia. Aza manahy fa ampiadaniko ndry ary tsy ataoko akory n'inon'inona mihitsy. Enga anie mba tsy ho fampanantenana poakaty fotsiny izany ambaranao izany. Fabien indray mitana ny teny nomeny foana e. Tsy mbola nivadika izany izy fa rehefa eny dia eny a. Ary rehefa tsia kosa dia tsia. Ny tokony fitaka fa ny atao no hita e. Hahita tokoa moa izany ry e. Fiadanana tsy manam-paharoa. Dia tena vokatry ny fon-dry tokoa ve ry renty izao sa dia sanatria ka noho izaho atahoran-dry higadra aman-taona tato fotsiny? Ahoana moa no ilazako aminao hoe tsy vokatry ny foko izao fa noho ianao tsy tiako higadra fotsiny? Nja. Esy aho ery fitiavako voasotasota e. Zavatra efa milamina re zany ry mama a! Manomboka izao dia tanteraka ihany ilay nofinofinao antsoiko maraintsy hariva amin'izany hoe mama izany. Efa vita ireto ny fikarakarana ny dossier rehetra mamoaka anao ato e! Dia andeha hamonjy ny akaninao amin'izay ianao. Eh! Dia misaotra anareo re rankizy a! Mahaiza mifanaraka sy mifankatia tsara nareo dia tongava amin'ny ambony indrindra re e! Eh! Raha mba natao anay sy Gasy mantsy izao izany tsodrano sy anatra izany dia tsy haiko intsony izay fahasambarana tato anatiko. Indrisy nefa fa amin'ny olon-tsy tiana akory no borahan-tsodranon-dry mama. Eh ô! Aza alefa manidina be ny eritreritra fa efa tsy nofy intsony ny any an-dry izao fa tena eto anilan'ilay olona tompon'ny lakile. Tonga dia mandehana manaraka an'iny lalantsara mivoaka iny ary nareo fa hanome an'ity bôjy kely ity ho an'ilay pénitentiaire etsy vetivety aho aloha dia tamy e! Ndao izany ry mama a! Ah, mba lava reny ity lalantsara be manasasaka ny toerana nisy anay sy ny misy an'ireo gadra lehilahy ity an! Renty? Kajy! Fa ahoana izao? Fa angaha koa ianao... Eisy! Inona ary ny itoditodihanareo any amin'ny tsy tokony alehan'ny maso any e? Ss! Ty ary zareo a! Ao! Ao mba ho tantanako ndry ry malalako dia amin'izay miravaka tsara a! Amin'izay tsika jerijeren'ireto gadra amam-pitiavana ireto e! Tsy hitan'i kala ratsy ity izay atao marina fa sanganehana fotsiny. Eny e, tsapako be fa tsy vokatry ny fony izany izao fanapahan-kevitra noraisiny izao fa le hoe za higadra mihitsy no tsy zakany ka izay no antony nanekeny tsy fidiny. Eii, izay fanosehany any amin'izay fa rehefa afaka aloha dia izay ny fifaliako e. Eh, sia hoe. Ny inoko akory moa ze hahazo azy any ko nga io zanaka naloaky ny kiboko. Kajy. Tena i Kajy mihitsy iny hitako teo iny fa tsy mandainga ny masoko. Saingy tsy tanako ny fientanam-poko teo am-pahitana azy mipitrapitra sady nanonona ny anarako. Saika hitroatra mafy hamihina azy aho. Kanjo hay moa ka arahana ambodia ratsy fanahy za ty. Naleoko nakombona ny vavako ary nitsindriako ny foko. Kajy. Mitombona ihany ve izany izao ilay tenin'i mama fa hoe olon-dratsy izy e? Eh! Tsy ao mihitsy ange ndry izany e! Efa aty ange ny fiara dia efa ovaiko ilay varavarana tokony hidiran-dry e! Mbola andeha hijonjona ho aiza indray ndry iny? Ho ahy tokoa. Variana be koa aho fa azafady. Mieritreritra angamba izy hoe mbola handeha tongotra ohatry ny mahazatra ko. Dia izay marina angaha ko. Mizara amin'izay manao fomba naleba ny fa efa princesse-ko ange ndry izao e! Efa samy nahazo ny anjara tandrify azy avy izany lisany a! Aa, sur ra maître a, aha. 50 tapitrisa le vola takalon'ny namotsorantsika an'le boay kely iny de 10 tapitrisa iny nomeko an'i Beloha iny, ny an'i Rabeolatra kosa 5 tapitrisa. Satria moa ialahy araka ilay efa nifanarahana hoe vao miana-draharaha ialahy ka tsy maintsy mbola mandeha tsikelikely araka izay koa ny tolotra sy ny tinady. Bravo lisany fa nisaraka tsisy naratra ny roa tonta nandritra ny action iny. Dia izao tokoa ry zalahy a! Resatsika samy bany ity a! Mandehana aloha a! Aterin'i lisany mody any Fiadanamanga amin'ny fiaran-dRabeloha ilay madamakeliko vaovao ao fa hisy sera masiso be endrasako vazaha vavy izay ato an-trano anio. Dia sao dia kobony eo. Fa nga moa zany nareo ty nanambady ihany ka! Nefa tamin'iny ary hoe fanalana azy fotsiny lesy zany sipa zany fa tsy azo omena laka be zany e! Manataka fotsiny e! Le any kosa le tsy mba mendrika kana taranaka ihany a! Ay! Hita any lesany any fa efa manomboka maneloelo raha fahaterana ka aleo mba mitoko iray amizay fa ela zay nilalaovana anazy zay e! Ary mbola tsy hitan'ze voamasoko roa mihitsy zany madama kelinareo vaovao zany a! Olona tany ampanaovana mission ve moa lisany ahita vehivavy voazoko afakomaly e! Ay! Mbola jeune kely izy zay ka tandremo sao manondranondrana any rehefa manatitra azy lisany fa dia hein! Nga sao zany misy miditra amin'ny lohan-dRabeloha daholo zany hafatrao zany e! Ny rongony ihany no vao mainka donafany hanenika ny tontolo ny setroka avoakany. Ka be loha ange efa nanako confiance fa ialahy mihitsy zao no ataoko folo hafatra amin'izany e! Tairo njay arako. Tandremo manja kely ko adalaina na ianarana anaovana toetra maloto fa tsy lasa a! Shh! Mpandoto zao koa ve zay rasefo dia ataon'ny vehivavy inona tsony a! Mijery an'io holatra be amin'ny tarehiko io aza angamba rikoriko azoko. Zay e! Aleo aloha i Belony hitondra ny fiara fa ialahy sao dia mbola tsy zatra tsara a! Raikitra njay ary e! Hisy entana ampitondraiko ho an'ilay rafozam-baviko izay angamba apetrako eo amin'ny devant a! Dia nareo sy ny dombona keliko ao aoriana. Dia ity, ity ny vola anaovana isam plein. Aa, ok ary ra-maitre a! Oay! Saika adinoko tokoa. Fa ahoana njay e? 1000 no arotsako any amin'ny kaonty fiarontsika. Kaonty fiaro? Oay! Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko an'lah. Hum. Isaky ny mipoaka ny afera iray a, dia tsy maintsy mandrotsaka ao anatin'ilay tahiry iraisanao tsika, ary alaina amin'izay vola maty eo. Hay! Dia toa inona koa izao izany ka? Hein? Arak'izay maha-fiara azy izay letsy a! Ao tsika maka a, raha sanatria ka misy lavo na tratra ohatra amin'ny ekipa. Hay! Hum. Ao ny maka an'izay tokony omena ny fitsarana na mpitandro ny filaminana mba hamotsorany akama izay taraiky e! Ahoana? Mazava? Milay kosa amiko. Ary mba vonoy amin'izay letsy Veloo dia ndana velomy ny fiara fa tonga dia alefako any le madamako a! Any izy andrasany lisany. Ndao zany letsy ry Beloo tonga dia andeha dia ao anaty vam miandry an'izany domonan-dRabaty izany e! Ndao! Aia e! Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'ny Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahasivy. Oay le asa! Olona mitovy ve sa? Aa! Tena renty ity. Ataovy sérieux kosa le asa. Sao dia manonofy kosa ary ialahy rakatsy e! Kay le tena renty mihitsy rangahy ty manantona ity a! Tena mila tsy ho tanako zao fientanam-poko zao marina ka. Mila mifehy tena tsara anefa ialahy ry kajy e! Nareo zany hanatitra zany e? Bonsoir daholo aloha e. Kay! Ary fofon'inona izany mavesatra be tsy zaka ato izany? Manao ahoana madama kely e? Fofona sigara be fo amin'ny beloha izany e. Mba vonoy kely ange azafady fa mankarary andoha be ka. Zany hono letsy vonoy e. Vonoy rangahy de ndao handeha fa maika hiverina hody e. Tena tsy fantatry reto intsony aho marina mafy. Tena mila tsy ho tanako ny ranomasoko sady te hamehana mafy azy anefa haiko fa hanimba zavatra betsaka izany. Hmm. Efa tsara petraka tsara le entana hoe omena mamana izany a. Aa, efa io tsara petraka amin'ny devant io renty a. Za manahy ianao. Fa ahoana moa no nahalalanao ny. Oay, aa, zafady indrindra tompoko ô. Madame Renty manko e. Aa, efa ni-présenter monsieur Faby anay ny anaranao teo ka. De efa niteneniny anay koa hoe manja be ianao. Ay tena tsy mandainga chef be a. Mba be resaka koa ty mpiasan'ny Faby ty ka. Le ray misôfera indray ry tsy miteny tsy mivolana fa de mivandravandra be am'le maso mena be fotsiny. Oay, azafady indrindra aloha fa somary ratsy le lalana eto de lasa androna be taty aminao aho. Azafady fa tsy fananiko e. An tsisy tsiny ka. Hadisoan'le lalan-dratsy izany. Fa ohatry ny hoe mahafinaritra azy izany koa no miresaka amin'ity lehilahy ity fa tsy haiko. Euh, fa hono hoa? Ahoana izay madama? Mbola tsy dia hoe madama aloha fa antsoy amin'ny anarako fotsiny ahy e. Sao mba fantany ihany ary aho fa modiany fanina e. Tsy possible nefa amin'ity tavako manolatra be ity. Masoandro be loko moa ity efa mivadibadika be sady mena midorehatra be. Tsy azoko sary an-tsaina tsara ny ao an-dohany ao fa ilay hafatr'i Monsieur Faby hoe tandremo manadala ny vadiko. Fa fa angaha moa izay izany miresaka inona vao resaka tsotra anie ny ataonay e. Fa zao ahy e. Ah, ahoana izay madama? Fa inona izany raha tsy mahadiso no nahatonga an'ity tarehanao ity lasa ohatran'io? Ah. Dia mba iza koa ny anaranao ity aloha fa eh, sa tena izay Rabeolatra nolazain'i Faby tamiko izay ve? Raha mba fantatrao mantsy ry Renty a. Ah, vokatry ny hetsaketsiky ny natiora ireo ry madama kely a. Oay, ah, Renty manko e. Ah, tsy azoko. Zao ary e, voatifitra re io ravin-tsofiko io dia io nanonitra be io fa tsy voatsabo ara-potoana. Fa mba efa manaraka traitement ihany aloha amin'izao e, ary mino aho fa mbola ho sitrana tanteraka io indray andro any. Mampalahelo izany. Tafavoaka eto Ambalavoasaha tsika ity. Tia hatory nga madama? Tena te hatory be aho izany rotsorotsian'ny fiara. Mbola mahazo matory tsara ianao mandra-pahatonga eny Fedanamanga e. Manararaota aloha. Marina izany. Miala tsiny ary raha sendra tafankina aminao tsy fidiny eto aho rehefa resy tory an. Toa zarako ary izany raha afako. Tsy maninona re zaniko ianao aza za mba matoriko. Tena resy tory tokoa izy marina sady miankina eto an-tsandriko. Hmm. Hidina amin'ity fidinana ity sisa izany dia handalo eto amin'ilay trano bongo kely fonenana izy Aleo tazanina aloha e. Jerena hoe mivoha ihany ve ny trano mba ahalalana hoe ao ihany ve ilay adala izay. Na andraso rangahy. Mba ajanony kely amin'io lalana malalaka hiditra amin'io tetezam-by io letsy aloha ny vany maro be loha fa tena olombelon-tsy koa. Hikapa kely ao amin'ny WC public ao vetivety mihitsy aho aloha fa tena tery be aho izany. Zay a! Dia efa saika hamoatsapina indray ity ndry nahita an'ilay fatin-dehilahy sakaizan'ny fonja iny. Olona samy tao ihany nareo ry mama fa aza dia mifanenjika ohatran'izany an! Hum. Fa misy zavatra fantatrao momba ny antony nampigadra an'i Kajy io ve? Fa mbola ataon-dry inona ihany izany e! Tsy ny fiadanam-be efa manangasanga rangahy no jerena fa. Sady efa nambarako an-dry tamin'izany koa nge fa olon-dratsy sady mpanendaka no mpamono olona ilay imatimatesan-dry e! Izao ngamba ndry mihitsy no nahita ny porofo manamarina ny teniko dia hino amin'izay. Hatreto aloha ry mama dia hum, tsy mbola mety mino ny foko sy ny saiko hoe olon-dratsy kajy ah. Natokana ho an'ny olon-dratsy re tsy ity ny fonja ah. Ianao niditra tao iny koa izany olon-dratsy e? Sa aminao dia rariny ve ny zavatra natao anao? Resaka fiara nidofotra ka pebo kely araka ny fitantaranao tamiko dia izay dia antony nandetehana anao? Eny e, misy ampahany marina ihany ny tenin-dry. Fa ny olon-tian-dry kosa dia tena nisy porofo nazava fa namono olona izy. Hum. Tena mahalala zavatra betsaka momba azy ange Mamy izany e! Afaka milaza amiko ve ianao hoe iza marina ilay olona novonoiny sy nendahany? Dia iza koa no nitory azy ka nampigadra azy? Ny vadin-dry amin'izao angamba no mahalala misimisy kokoa momba an'izay satria izy mihitsy ange no nandray an-tanana ny raharaham-pitsarana azy iny e! Hay tokoa moa ka mpiasan'ny fitsarana ity vinanto mahafatifaty anareo. Za ange efa miteny fa avotra ho an dry nahazo olona ambony sy henjana ohatran'iny e! Aiza indray no hikaroka nefa ny soa sy ny tsara efa eo an-tokonana? Samy manana ny soa sy ny tsarany io ry mama a! Andray? Ary mbola averiko aminao ihany fa raha tsy noho ianao reniko niteraka ahy, raha tsy noho ianao dia tsy nanao sorona ny fitiavako ohatran'izao mihitsy aho. Ndry hoa aza dia mihambo tsy feno fa mandreraka. Aa! Efa tanteraka aloha izao ny fanirianareo ry mama dia manaova fety isan'andro a! Nga moa tsy efa izany mihitsy e! Vao avy nandefasan'i Faby deux millions mihitsy izao za io tamin'ny maraina teo. Nipoaka hono izany bizina nataony izany. Velom-bolo ery aho nandray fahasoavana vao maraina. Dia asa re fa nilalao vola be mihitsy izy tamin'ny maraina izay a! Izany? Asa koa hoe inona ilay bizina ataony fa dia tsy hitako mazava loatra. Inona ny iraharahian-dry an'izany fa mahaiza miketrika fotsiny dia manangan-javatra ho an'ny tena dia mandeha ny fiainana e! Avelao hisy izay bizina ataony any ho any. Tsy maintsy ho fotopotoriko tsara ihany rehefa vita mariazy izay ka. Manan-jo amin'izany rahateo aho amin'izay fotoana izay satria efa vadiny. Fa angaha efa mamofompofona mariazy mihitsy ilay fiarahanareo ry Tony e! Ah, toa hoe afaka 3 volana eo angaha raha ny nambarany ahy. Hay kosa! Eh, hiondana eny an-tsandrin'olo tsy tiana akory izany ndry ry Renty. Fa angaha andeha sahady ity ndry no mikonokonona e! Hum! Efa tsy tamana aty intsony fa tsara vady an! Mbola tsy hody aho akory fa mety ity mihitsy aho izany hatory anio fa mbola misy dia alehako kely izay any amin'ny ville any izao raharivako. Ka sao mba hiaraka amin-dry akia za dia mba miaraka miantsena harivariva any tsika mianaka? Aa, tena aleo rahampitso maraina ilay fiantsenana fa taraiky aho raha mbola hiandry anareo vao hiomana eto ka. Za io efa handeha mihitsy. Eny indray ary e! Ndry, ary inona ity entina amin'ny sachet? Akanjo mafana re ity fa sao dia mangatsiaka ny hariva ry mama a! Ah e! Zay fa isao vary aho fa aty ny hatory a! Eny akia! Mitondrà matavy e! Iô! Dre, fa, fa toa irenty? Fa manao inona aty ianao? Manao ahoana kajy? Eh, eo eo ihany akia. Fa hanao inona aty hoa ianao izany? Fa tsy mahazo mamangy anao aty koa aho izany e. Kajy a. Hmm? Fa nahoana re no tsy nambaranao ahy hatramin'izay fa olon-dratsy ianao e? Hay tonga mendrofendro any no hahatongavanao aty? Tsoriko aminao anefa fa tsy olon-dratsy no betsaka amin'ny olona migadra ety fa saika hiendrikendrika sy fitia te handetika ny hafa fotsiny tsotra izao. Ny tena mpanao ratsy tsy aiza tsy akory fa mbola miriaria sy miaina finaritra eny anivon'ny fiarahamonina eny, manohy ny asa ratsiny. Ireny tsy sahaza ny fonja izany satria manan-katolotra ao amin'ny fitsarana e. Fa inona marina izany no tena marina e? Ary ianao? Na ianao koa aza tsy nilaza ny marina tamiko fa hay fa manambady ny lebany ianao? Miala tsiny indrindra anefa raha hiteny aminao aho hoe tsy hahasambatra anao velively ny hanambady an'iny olona iny. Kajy a! Tena tsy fidiny ho ahy. Andraso. Ity aloha misy sakafo nentiko anao dia amin'izay sady misakafo ianao no miresaka tsika. Voafetra ihany manko ny fotoana ahafahako miresaka aminao eto. Nefa mety tsy ho tafaresaka intsony tsika raha tsy kisendrasendra aorianan'izao. Eh! Mba nisy nahatsiaro ihany izany ity tsy manan-tsiny kely bibilava sy nambotra ankizy ity. Misaotra Renty a! Andriamanitra hitahy. Humm! Sady tena matsiro ery izao izany laoka izany a! Hen'omby sy tsaramaso lena. Ary ano amin'izay ary fa mandeha ny fotoana e! Fa tsy azoko ilay teninao teo hoe tsy manan-tsiny. Fa inona marina no tena zava-nisy ry Kajy a? Renty a! Fotoana tokony hahalalanao ny marina momba ahy angamba izao satria. Fantatro fa sarotra ny mety hahatafahoana antsika indray aorianan'izao e. Aleo fa sady misakafo ihany aho no tantaraiko anao ny zava-marina rehetra e. Tapitra ny ora ry zareo a! Aleo mivoaka amin'izay ny mpamangy. Oay, sahady kosa ve? Lety e! Dia ahoana izany? Dia tsisy hevitra indray izany ko. Eh, vetivety ange e! Ahoana izay? Andraso, ity misy 30 dia avelao izay mba hanara-po hiresaka aloha. Aza ela nareo ary a! Merci madama! Soa angalana seza amin'ilay madama ary e! Aa, ok izao fa tsy olana ka! Mahazo mandeha ianao fa tsy maninona. Fa inona ity ataonao e? Tsy azo atao ange ny zavatra ohatran'ireny e! Endrika kolikoly ihany izany. Fantatro izany ry Kajy a! Saingy noho ianao dia nataoko mba hahafahantsika miresaka malalaka tsara. Mbola manana adiny iray latsaka eo tsika fa amin'ny efatra no tokony hody. Dia tohizo amin'izay ary ilay resakao e. Dia miangavy anao koa aho izany aorianan'izay mba hilaza ny marina rehetra any aminao any a. Eny ho'a. Fa tantarao aloha izay zava-marina tokony holazainao ahy. Eh, sady efa lany koa ity ny vary. Ka izao ary e, henoy tsara aho. Mihaino anao aho. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafolo. Ka zay e. Tsy mino an'izany aho fa kajy ianao e. Mandainga amiko ianao. Fa maninona no ataonao an'izany? Zay, tena zay akia marina. Kiady no anarako fa tsy kajy. Mifona aminao aho nanafenako an'izany noho ny toe-java-misy e. Mbola any kajy fa nandositra fotsiny. Ary raha ny tena marina dia izy no voaenjika sy tokony ho voasazy aty e. Noho izy nandratra zanaka teby iray namany miara-mipetraka aminay eny Ambatofotsy eny. Saingy mitovy amin'ny nihatra tamina koa ny zava-nisy e. Fa tsy nahalala ny marina ireo olona nanenjika ahy ka lasa za indray no solovaika niakarana aty izao. Ny anaranay mirahalahy rahateo mitovy tsy misy valaka ankoatra ny hoe ny azy kajy moa ny ahy kiady. Ny endrika moa na dia mpiray tanàna aminay eny aza, hum, vitsy no mbola mahay manavaka anay mirahalahy hatramin'izay. Andriamanitra ô! Inona ity lozantsika marina mafy? Dia lasa nampirafesiko tsy fidiny izany nareo mirahalahy. Aoka izay ry Enty a! Aza anenenana ny lasa fa hatreo ny fiainana miandry anao. Mbola any kajy kambana amiko. Ary raha tsy izy no hijoro vavolombelona sy hitolo-batana aty dia sarotra inoana ny hatafavoahako aty. Raha tsy hoe vita angaha ny saziko? Tena sao dia mba manonofy ary aho izao miresaka aminao izao e! Ianao kiady izany no eto anoloako fa tsy kajy e! Izany no marina e, ka asakasakao. Angamba sarotra aminao izao no iny raha tsy hoe hikajy vatana mihitsy no hihaona aminao e! Tsia ry kajy a! Ianao no kajiko fa tsy te hahalala kajy hafa ankoatra anao aho. Hay izany izay ilay nahatsapako iny hoe lasa niova be ianao. Hay ka olona hafa mihitsy no teo anoloako tamin'ireny. Na za koa aza ange aky sanganehana tamin'ireny saingy manaraka ny bokony fotsiny aho satria haiko tsara ary tsapako fa tena tia an'i Kajy ianao. Tsy te handratra ny fonao aho ka naleoko niara-niaina taminao sy nisolo vaika azy e. Nahasambatra ahy rahateo ny fahatsapanao fa tsy olon-kafa no niaraka niaina taminao fa i Kajy ihany. Kajy a! Oay! Kiady moa? Kiady fa tsy kajy intsony e. Kiady a! Hum? Ianao no tena nahasambatra ahy. Ianao no tena kajiko. Inona no tokony hataoko manoloana ny hantsana be mangotana eto alohako? Mandehana vonjeo ny vadinao e. Kiady, afaka manoroka anao ary ve aho alohan'ny handehanako? Hanoroka ny sakaiza amin'ny fonja ve? Han? Tsy sitraponao akory izany fa endrika iray nanehoana fa fahavalo tsy nahy ianao e. Aza manahy fa hanao izay azoko atao aho hanavotana anao. Ah, mbola sarotra izany e. Nefa misaotra anao na dia izany aza satria mba manome courage ahy ihany atrehako ny sasiko ny mahita olona hoe afaka ny hahatsiaro ahy eto amin'ny olako. Kiady a! Hmm? Avelao hanoroka anao. Ianao no tena kajy amiko. Ao ary raha tsy mampanina anao rahavako. Tsy misy idiranao mihitsy zany fa aza manita-dresaka eo. Fa inona izany ny fiheveranao ahy? Kilalao sa fako mihitsy ka hanaiky mora foana hoe ianao milaolao vehivavy sy manao izay danin'ny kibo dia izaho ataonao amponga mihantona fotsiny? Za ange lehilahy e! Ahin, dia raha lehilahy dia maninona? Tsy azo tenenina amin'ny tsy mety atao? Ohatray le aza. Ka rehefa tsy zakanao le iny tsy tenenina dia aleo misaraka dieny mbola tsy hisy maratra fa za efa zatra manitsy tsy miteny. Fa nampiaka-tratana mihitsy zany ny tianao ty a! Hay mbola mikasi-tanana vehivavy koa! Aninona? Vao mainka manamafy ny porofo izao fa olon-dratsy sy demony toetra ianao! Dia maninona? Tsy hampafirin'ny omby nandrasako akory izay anao ka hidingin-drambo hampiakarana eto a! Ary aza manantena ny hoe hisaraka mora amiko fa tsy misy io! Aleo dia tsoriko aminao fa amin'ny alalan'ireto sarinao nomen'ny reninao anà reto aho dia hampitazomako na hamonoako anao mihitsy aza! Ouf! Vady izany ange mahita foana fa taranaka no tena ilako anao e! An! Vanona! Ento aty ny sariko! Ka zaza mihitsy ka! Ataovy ihany izay hampihetsika ny tanako hamelaka anao! Tena vao maika mihenjan-droa izany tady izany le aza. Za nefa ity tsy nisy azoko atao afa-tsy ny mihaino fotsiny eto am-baravarana. Tsy hahamenatra an'ity bandy ity mihitsy ny hitifitra avy hatrany amin'ny basy ao am-balahany raha hiseho hiaro an'i Renty eto aho. Fa maninona nefa raha tonga dia vonoina ho haingana e? Inona mbola isalasalana? Tsy sarotra amiko izany satria tsy ampafiriny tamin'ny afera efa nataoko e! Saingy averiko ihany fa mbola mila manan-taranaka aminao aho. Mazava? Ary ianao an, na hiodin-kavia na hiodin-kavanana dia tsy maintsy lasa vadiko. Averiko, lasa vadiko! Eny e! Efa eo an-tananao moa izany aho ka afaka ho aiza e? Oh, kanefa hazava tsara aminao an! Fa noho ny fanavotako an'i Mama tsy higadra no nanekeko ny fifanarahana maizina nataonareo tany. Efa mizatra ny hiaina amin'ny kasi-tanana lava sy ny tsy fahafahana miteny aza no manomboka eto. Azafady a! Tsy fombako ange izany fa ianao mihitsy no nanao izay nahatezitra anah teo e! Efa manazava aminao aho fa mandra-pahavitan'ny mariazintsika ihany aho sisa no mipatiraka kely ohatr'izany mba hanajako ny teninao hoe ho masina hiditra ny tokantrano. Fa rehefa avy amin'izay ianao a, dia ho foanako toy ny tsy misy intsony izy rehetra fa hanaja anao amin'izay aho. Raha azoko tsara izany dia tsy sitrapon-dRainty velively ny hanambady an'ity Rapapa efa miroso godraka ity fa noterena fotsiny noho izany fifanarahana izany. Dia fifanarahana inona anefa? Hum! Mila mihetsika ihany ialahy ry Kajy fa sao mba misy azo atao ah! Farafaharatsiny na hoe tsy tia ahy intsony aza Renty, mba avotana hiala amin'ny zoga be miandry azy ato izy. Tsy hahamenatra an'ity fabo tsy vanona ity mantsy ny hamono azy rehefa azony izay ilainy aminy. Hum! Aleo aloha miala teto amin'izay dia mody manasa vam eny an-tokotany fa sao mivoaka tampoka eo ireo ka loza e! Manahoana ndry? Ah! Angaha tsy ato Faby? Tsy ato izy fa lasa nanao afera e! Mandrosoa nareo. Hum, mandeha kosa ny sera zany ko. Za zao vao saika mba hiangavy vola aminy mihitsy hoe hanavaozako an'io tranontsika io fa efa ntaolo be. Nenao zany dia tsy hiresaka raha tsy vola? Ndry ko. Hum! Tokony nareo sy Faby mihitsy mivady sy atao mariazy afaka volana vitsy fa samy matim-bola. Tsy fantatrao akory izao hoe vola avy taiza ange ireny vola rehetra nomeny anao ireny? Karamany koa avy taiza indray ary? Vola azon-dry anatin'ny herintaona ange azon'ireny ao anatin'ny iray andro e! Marina ny teninao. Ie, izany mihitsy. Na ny fakany vola amin'izay raharaham-pitsarana iandraiketany fotsiny aza ve moa hozy ianao tsy ahazoany vola be e? Ndry? Ao e! Ary fa toa ohatran'ny mangana ange izany tarehin-dry izany e! Fa naninona io? Vokatry ny fisantarana ny herisetra iainako mandritry ny andro sisa iainako ireny ry mama a! An? Aza asiana teny kely akory fa efa ananany fahefana aho satria efa voavidy ny volany. Fa angaha mikasi-tanana sahady ny ndry? Hay rehefa mikasi-tanana dia hafa rehefa manam-bola dia antsika? Hez e! Mampalahelo ilay toe-tsaina. Ka ndry koa moa miseho ho be saina ohatran'izany ko! Rariny ihany raha ho voakasi-tanana ko! Tsy hain-dry mihitsy fa mila langolango sy teny mamy ary tambitamby nge ny olona be vola ohatr'ireny e! Hum! Sao dia mba tsy tokony mbola ho reny ary ianao ity? Zanaka ve dia asesy dohalika atao ohatran'izao? Reny? Atra! Inona izao le mampime amin'izany? Sa le fahavoazako no mahafaly e? Tsy izany ka. Aleo dia ho tsoriko amin-dry eto aloha an! Fa tsy renin-dry niteraka an-dry velively akory za fa nitaiza an-dry fotsiny. Ah, mama! Maninona tsara? Zany ho ahy e! Zana-drahavaviko azony tamin'ny fijangajangana tany ndry. Ary maty izy telo volana taorian'ny niterahany an-dry. Dia izany no nahafarany hanabe an-dry. Dia izao, tonga amin'ny tanjona nirindren'ndry an-dry ndry izao fa ho lasa mpanefoefo. Andray. Hay fa re ka izany no tena marina e. Eny re tsy a! Tsy mahagaga tokoa satria raha zanaka naleoko ny kibo tsy ho sahy hanao an'izao ianao. Mazava loatra. Dia inona no tombontsoa nanafenanao anah an'izany fahamarinana izany izao? Inona koa moa no tombontsoa ho azon-dry amin'ny fahalalana ny marina izao an? Tsy misy! Satria tsy afaka hiverina hanolo ny toerako intsony ny renin-dry efa lasa vovoka. Fa afaka miray toerana amin'ilay tena nilanja folovolana ahy. Ntsa! Averiko ihany fa tamin'ny fijangajangana no nazahoana an-dry k'inona ny matimatesan-dry amin'ilay olona ohatran'izany e! Ka na tamin'ny fijangajangana na tamin'ny inona nahazoany ahy dia tsy mahalala ankoatry ny hoe izy ny reniko ahy e! Fa za zany mama fotsiny e! Raha nampoiziko izany ny marina a! Eh, dia ahoana? Tsy mba niantso anao hoe mama izany aho. Hay! Ary tsy nanavotra anao sy nanao sorona ny tenako ohatran'izao mihitsy aho. Ha! Fa sao heverin-dry fa bozaka aman'antra ary ny vola namelomako an-dry sy nanalebiazako an-dry ohatran'izao fa ohatran'ny tsy asian-dry lanjany akory ange izy izany e! Tsy hoe izany tsy manisy lanjany fa ianao mihitsy no manamaivana ny lanjanao eo imasoko eo amin'ny toetranao e! Hay! Dia faly ery ianao izao fa nivarotra ny zanaky ny rahavavinao ho an'ny olon-dratsy sy mpanao afera maizina a! Mpanao afera maizina ahoana e? Dia olon-dratsy ahoana koa? Sao manonofy ary ndry f'efa i Fabien ange izao le haka vady an-dry fa tsy le gadra lahy iny akory e! Eny hoa e! Aleo atao hoe manonofy aho. Izaho aty tsy afaka mankaiza intsony vokatry ny fimpingampinganao nanome ny saziko ho azy. Tsy azoko! Inona ny idiran'izany? Tsy misy idiranao marina angamba izany fa aleo aho samirery e! Eretako foana izay mahazo eto. Sitrany ahy mba hanafaingana ny diako any amin'ilay tena reniko mpijangajanga. Fa, fa izy io? Shh! Aza mikorapaka aloha ianao e! Fa inona no ataonao aty amin'ny efitranoko aty? Mandehana mivoaka sao antsoiko vonjeo eo a! Madama a! Efa hoe aza mikoropaka hoa ianao fa tsy haninona anao akory aho. Ka inona ary ny ataon'ny lehibe holatra be ty aty amin'ny andro amin'ny firy alina e? A? Ary aza mitia mafy aloha ianao ry renty fa sao dia hanaitra ny mpiambina eo aho. Ary Faby, Faby angaha tsy ao anaty eritreritrao ô? Hein! Ataony mahita faisana ianao raha tratrany ato amin'izao a! Faby izany tsy ao amin'izao ry renty a! Fa tsy ao ahoana koa? Eny hoa! Efa sakoroka be any ny zafimbazaha any amin'izao fa manafika any ny ekipa dia mifanjevo amin'ny tafika any ry zalahy e! Tao anaty sakoroka izao no nahafahako nakaty haingana hanavotra anao aloha. Fa hanavotra ahoana fa tsy azoko e! Dia nanafika ahoana koa? O ry renty a! Mandeha ny fotoana fa tsy maintsy mbola hiverina ho any haingana aho izao fa ty. Inona ity? Raiso ity sarinao ity dia ndao ianao avoakako ny vavahady dia mandehana mandositra lavitra aloha. Fa ahoana e? Taiza? Riako daholo ilay fifamalianareo roa indray andro iny fa nihaino ny resakareo teo am-baravarana teo aho e! Dia inona anefa ny tambiny andrasanao indray hanavotanao ahy ka? Tsy voatery hisy tambiny izany ry renty a! Fa ndao ianao aloha avoaka dia mandehana. Za koa tsy maintsy mbola handeha moto hiverina haingana any Zafimbazaha mamonjy ny ekipa any. Fa iza marina ary ity lehilahy ity no mahavatra manavotra ahy ohatran'izao? Azony ihany ireto sary nandrahonana ahy ireto. Fanapahan-kevitra izany sisa ny andrasana amin-dry ry reto hoe handeha handositra sa ahoana? Araka izany vaovao izany mantsy dia mitombina daholo ireo message rehetra novakiako tao anaty telefaonina an'i Faby fa tena olon-dratsy ary tena lehiben'ny mpangalatr'omby sy ny mpanao kidnapping mihitsy izy. Hitako eo ny tsy mitsahatra milalao vola be. Ah, aleo rangahy miala teto fa tsy hiray petsapetsa amin'olo tsy vanona eto mihitsy aho. Raha misy fahatrarana azy e, tsy ho afa-miala koa ary tsy maintsy ho fakoiny hiaraka aminy any. Ah, tena aleo mandeha mandositra ka. Any indray mahita an'izay hiafenana. Aiza Renty? Tsy azoko le fanontaniana. Fa aiza hono Renty? Za efa romotra be zany aza adalaina intsony fa toroy anah zay nanafenanao an'i Renty ramatoa dia ampy zay a! Ô ry Faby a! Tsy misy Renty zany aty! Aza ivarotana saka be loha mihitsy ah! Tazako tao amin'ny camera ivelany tao fa ianao no vahiny niditra tato an-trano omaly maraina tamin'ny sivy mahery dimy minitra. Tsy tao aho tamin'izany ora izany ka nanjaka nareo sy kala renty, nanararaotra ny sava ny efitranoko. Azonareo tao re sary nampirimiko tao anaty tiroir. Sa mbola asa handainga ihany? Hum. Tsy nampoizinareo akory izao fa nisy an'io camera io alohan'ny varavarana io hijerevako izay mivoaka sy miditra ny tranoko a! Mba hahatsotra ny raharaha dia lazao hoe aiza no misy an'i Renty. Mianiana aminao aho ry Faby fa tena tsy nandalo taty izany Renty a! Marina tokoa fa tany aho omaly maraina saingy tsy nisy resaka vanona akory ny nifanaovanay tao aminareo fa fifamaliana aza. Nolazainy tamin'izany fa nikasihanao tanana izy. Nambarany koa fa vola maloto ireny nomenao ahy ireny sy ny sisa sy ny sisa e! Ka miseho be saina ny zanakao dia nomeko ny sahaza azy e! Aiza ko za indray no ianarany ahitsy sy tenenina amin'izay tiako? Nataoko fantany tsara hoe iza marina zany? Ary asa maloto ahoana koa moa? Inona ny fantany amin'izay asako na dia ohatry ny sila koa aza? Sorena mafy sy nifamaly tamin'izany izay dia izay no nihaonako farany taminy. Hay! Dia miala tsiny aloha izany fa voatery hitondra anao aho. Fa ataonao inona ary Faby a? Aza rotirotina be ohatran'izao aho fa inona ary ity ataonao ity e? Tsy miraharaha an'izany aho fa manaraka anah ianao dia ianao izany no solony mandra-pahitana an'azy e! Ianao aloha no rentiko manomboka izao. Biby toetra sady tsy matahotra ny atahorako. Fa nga zay vao fantatrao? Nahita sy nandray ny volabe narantirantiko tsy naharay lamba ka zao vao hoe biby aho hoe biby. Andray. Tsy vola adala tompo ny volako ry anona fa tsy maintsy misy sandany ah. Ary andao fa zerako amin'ity hazo be ity ny atokao ho faty any ah. Tsy mahalala olona efa tezitra mihitsy. Kay! Ary aza sintomina ohatran'izany hoa za fa mahay mandeha amin'izao nge za e! Ka sao manao vinany ka! Manomboka eto ah. Dia enao no mikarakara anah sy mandamina ny tranoko ao mora tsy azo. Na izany aza dia efa mampiomana dieny izao aho fa tsy maintsy ataoko hazalambo k'ala aretin-doza iny. Ary tsy asiako alaharolaharo raha hitako fa tonga dia potehako avy hatrany. Tsy malamy bala dimy izany ny lohan'iny dia potika efa ohatry ny sira. Andriamanitra ô! F'inona re ity zava-mitranga amiko ity e? Tena sendra an'izay devoly velona aho ity. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia ho raisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro faha-11. Andriamanitro ianao ô! Aiza re ny tany alehako e? Nafatotra ilay tsy vanona iny eto amin'ny tongo-pandrinany mihitsy aho. Tena tsy vanona. Biby ilay fampin-doza ka. Tsy fanao ianao. Mpanao herisetra amim-behivavy. Izany raha tsy nanamparan'ilay alika toetry ny filàn-dratsiny tato aho. Iza ary no mba afaka hamonjy ahy ato e? Dia ny todiny ratsy nataoko an'i Renty sahady ve no mivaly aty amiko e? Andray! Izao ity ny tena niamboambo sy natao ho rafozanina nivadihan'ilay rajako be iny. Na biby aza mbola misy saina. Fa aiza koa ary ndry ry kala Renty hanavotra ahy? Mafy ity mahazo ahy ity marina a! Ha! Bravo izy mitsam a! Fa ny tetiky ny handositra angaha hono kala renty ry tony e! Tena tsy manam-pidiny aty fa latsaka an-katerena. Tsy namela an'ilay Beloha ity raha tsy tonga eto anatrehan'ny Fabrenty. Na dia efa niezaka ny nanodikodina ny lalana nitadiavana azy ihany aza. Tena tsisy fika e! Avelao ary anti-doza biby teo tsy ity a! Mba efa aza mifampikitikitika kely azafady a! Ha! Ary toa mianatry ny be sentiment indray hono izato vady malalako. Malalako a malalako! Tsy misy foko nitempo anao akory fa fankahalana aza no mpisesika eto. Manginy ty! Ny marina lazaiko fa tsy azonao tapenam-bava mihitsy aho e. Patron, tsy aloha ve e? Inona koa ny an'lah e? An? Lasa lisany nitsam mivoaka ny haingana. Haingana hoa fa sao dia hiharan'ny fahatezerako eto koa a! Rehefa afaka ny foko aho manome ny volan'ny lisany tamin'ny nakanana azy a! Daholy letsy ry Beloha. Dia miala tsiny letsy ry Beloha fa sorony lah androany a! Ie! Hitanao tsara angamba io reninao mifatotra eo am-pandriana io a! Izy no solo vaika anao aloha mandra-pahatongan'izao fotoana nahitana anao izao! Fa maninona ary ndry ry rentiny manaotao foana ohatran'izao a! Vao amin'izay ary fa dia avelao handeha fa efa hita ny fofombadinao a! Tsy misy irarahiako an'izay mahazo anao koa eo ry le ramatoa ty a! Sahaza anao tsara izay fa voasandanao tsara ny volabe noraisinao izay tsy fantatrao akory hoe avy aiza. Reninao niteraka anao ange io fa sao dia mbola jembin'ny ranomaso ny tavanao e! Tsy manan-dreny an'io aho e! Tsy ho velively akory ny reniko. Tsy hisy hivakiako loha amin'izay hanaovanao azy eo, ataovy izay ataonao. Hum! Sao mantsy nareo mihevitra fa tratry renty dia hitsetra ohatran'ilay tany am-ponja indray dia hoe hanao sorona ny tenany a! Azafady! Tsy misy intsony izany. Fa inona koa ary izany zavatra ambaran'ny disciple ity izany e? Fa tsy ren'ny ahoana koa i Fanja? Na dia izany kosa aza akia. Fiadanana be efa nanangasanga antsika teo ve dia hoe. Hay tena marina izany ilay hoe tsy zanakao i Renty? Ie. Zana-dravaviko izy fa za no nitaiza azy. Dia avelao amin'izay andeha fa tsy misy idiranao intsony na anananao trosa ohatrinona na ohatrinona azy io ramatoa io e. Izay ifanarahanareo any. Ee, fa angaha mitetiky ny ala maina zato izy? Ha! Fa mitetiky ny anao inona hono zato monsieur Faby? Oay, Beloha! Fa ahoana ity lohan'i Beloha ity? Ehe, lohan'i Beloha an'lah mihitsy ty ry letia a! Malahelo an'i Beloha ngah an! Fa inona ary ty ty zava-doza amina tambo nataon'lah ty a! Fraction de seconde teo! Eny letia e! Satria tsy maintsy avotako hatramin'ny farany renty azon'lah zany! Mirediredy le tsy mahalala ny hahafaty azy ty. Tsy ataoko vita mora kosa io lohan'ny jokerako notapahan'lah io a! Mba kôzy e! Andriamanitra ianao izany raha mijinika be eran'ny trano. Tena tsy maty hijery. Dray! Fa inona ary no tena antony hanavotan'ity bandy ity ahy foana e? Fa nareo ve leretsy dia Tena efa tsisy fanahy mihitsy a! Andray! Olombelona mitovy aminareo ve dia atao ohatran'izao e! Ah! Tay! Misangy loza mihitsy le tsy manjary maty ty ka ataoko. Ataoko maninona e! Hitifitra amin'ny basy tsisy bala? Sa mety mahafaty ihany ireny? Oay le aza! Fa nga koa. Efa nesoriko daholo ity ny bala tao anatin'iny basy fampiasan'lah hanaovana hery famoretana ato an-trano iny a! Ka ahoana? Hanaiky hibaboka mora foana dia hitolo-batana hilaza ny marina any amin'ny manam-pahefana sa hiseho hidingin-drambo dia ity antsy lava lela be ity koa ny hanapahako ny lohan'lah? Fa inona nefa ny tsy aritr'elah ty e? Hein? Io sipa io? Ento any dia tsara tso-drano fa aoka kosa tsika tsy hifandatsak'aina a! Izy indrindra lty e! Satria tsoriko amin'lah tsara fa za, za ny kajy olon-tiany izay nokasain'lah naletika tany am-ponja. Saingy nandositra aho talohan'ny fitsarana ahy. Za kajy le mibandy nitorian'i Monsieur Steven voatifitr'ity beloha ratsinao ty. Na dia tsy nahalala n'inon'inona akory aza. Mbola io ny holatra navelan'izany ary simba tanteraka ny ila-tavako. Maninona tsara ah? Fa tena marina ve izany zavatra ambaranao izany e? Tena hikajy tokoa ve ianao? Eny renty a! Za le olo tianao fahiny fa saingy efa zao sisa nanaovan'le tsy mataho-tody ahy. Milaza blague ialahy fa iny bandy iny aza efa voaheliky ny fitsarana gadra. Andray. Mitombina tokoa izany fa kiady kambana aminao ilay migadra eny Antanimora io. Maninona tsara? Izany e! Hay ka zay izany ny antony nilazan'i dadabe Jonah tamiko indray andro raha za nandalo teny Ambatofotsy iny hoe efa ela kiady no tsy hita. Hay ny rahalahiko indray izany nataon'ny lasolo nakalana ny tetehakena ry le faby tsy vanona ity! Fa angaha moa izany kambana lisany e? Sa. Ary zay zany le anarana notenenin'le dala teny amin'ny fitsarana? Saingy vao mainka nolazaiko fa nisoloky le dala de niampy roa taona ny saziny. Hein! Henjana indray zany marina. Tena romotra be mihitsy Rabeolatra. Tena tsy nampoiziko letsy Rabeolatra a! Tena nanenenako foana ny nampiditra an'lah ho ekipako fa hay kay mpamadika! Zao ianao vao manenina? Za anefa tsoriko tsara amlah fa mbola tsy nanomboka akory de efa nanenina ny ray petsapetsa tamlah. Manapoza tsara elah fa hifatratra amlah ny hatezerako rehetra androany. Dia mbola hamono olona fanindroany indray koa izany? Tsy hampafiry ny olona efa matinay akory ireo ry madama a! Zay tsy iza fa le tsy manjary io ihany no nanandevo anay ka nampianatra anay hamono olona. Oka letsy Rabeolatra, tena mifona letsy e! Efa hoe kajy ny anarako fa tsy zany Rabeolatra zany hoa! Oka re rankizy marina a! Oka moa fa na dia ny mijery an'ity rà mijinika amin'ity lohan'olona entinao ity aza ange efa mampihoron-koditra e! Marenina teo koa ianao a! Tsy ianao no tompon'ny fanapahan-kevitra fa za! Za Kajy! Azonao? Andao tsika handeha ry Kajy a! Tahin'Andriamanitra ianao. Avelao reo eo fotsiny. Andao! Andraiky irety! Dia avy eo hanao vazaha aminao dia ianao indray ny ataony ankalana? Tsy ekeko intsony izany na tahin'Andriamanitra aho na tsy tahiny ry renty a! Tsy maintsy foanako andrano ny fisian'ireto olon-dratsy mpanimba firenena ireto. Hein! Dia mihevitra ialahy fa ho afa-maina amin'izao fotsiny e? Sao adinon'lah fa mpiasan'ny fitsarana ange aho e! Tsy maintsy ataon'ny mpitandro ny filaminana aza lambo koa ialahy na ho fatin'lah za. Malala ny tokony hataoko letsy ah! Haiko no mitolo-batana eny amin'ny polisy manazava ny tranga rehetra sy hizaka ny sazy miandry ahy. Afaka mitsotra any aho fa za no namono an'le lehiben'ny jiolahy karohana fatratra. Tsy mpiasan'ny fitsarana intsony manko ny alalana an'lah amin'izay fa mpambotry fanjakana. Ary ela izany fa mandriam-piadanana lesy e! Andray! Kajy! Andray kiako ianao ty raha eran'ny trano e! Loza! Zay! Afaka ny foko tamin'ny tsindry azo lera nataony taminay. Dia vitanao ve? Andao andeha fa maka hitolo-batana aho dia andeha hanavotra an'ilay silako tsisy tsiny e! Za no mendrika ho any am-ponja fa iny silako iny olo-mendrika sy tena tsara toetra. Andeha irery aho rehefa mbola mazoto hijery raha mandriako nareo. Andraso ary kajy a! Tsy te hijanona eto aho na dia iray segondra akory aza fa tena koditra. Ary za e! Mba vahao ary rankizy fa aza avela hifatotra eto a! Tena matahotra an'ireto faty miampatra sy raha mandriaka ireto aho e! Vahao aho za fa matahotra! Vahao re ireo ny fatoranao fa tsy manana hery entina manao an'izany aho e! Loza ity marina! Dia iza izany no afaka hanavotra ahy eto? Dray! Matahotra marina mafy! Ah! Inona izany any ivelany any izany? Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro faha-12. Fa inona daholo izao ataonao izao ry Kajy a? Ha? Fa toa tapitra antofianao daholo koa ny mpiambina. Satria mpiray petsapetsa aminay tamin'ity tambajotran-jiolahy ity daholo ireny e. Mila foanana dia aleo babeko daholo ny saziny. Raha mbola velona mantsy ireo tsy mba hanana eritreritra hitolo-batana toa ahy fa hamongotra ny harem-pirenena sy ny handatsaka aina ihany ny masaka ao an-tsainy. Fa tena kajy marina ve ianao ity e? Sao dia mba tsy ianao kosa ary io? Za ihany ity fa tsy olon-kafa e! Fa hikajy vaovao fotsiny. Ikajy efa noteren'ny fiainana nodiaviny ka nanjary jiolahy tsy fidiny. Toa mampatahotra ahy mihitsy ianao ity ka. Satria efa tsy ilay endrika nahafatifaty anao fahiny intsony e! Eny e! Normal ihany izany. Tsy manan-jo hotiavina intsony aho satria efa mananontanona ny varavarana ifonosan'ny saziko rehetra. Hanaraka ianao sa hitady lalan-kafa? Fa angaha ianao mahay mitondra fiara? Andeha ianao sa tsia fa mandeha ny fotoana e! Tsy maintsy tafavoakako androany ilay silaky ny aiko. Mila hijoro vavolombelona ho azy iny rahalahiko iny. Eny indray ary e. Dia ndao handeha amin'izay. Ho avy aletsy ry Kiady a. Za le adalan'lah. Ho avy aho hanonitra ireo ratsy vitako nitondra takaitra ratsy tamin'ny fiainan'lah. Handray lesy ry kajy. Dia izao ve sisa ialahy vao tafaverina eto anoloako? Endrika efa rotika simba. Mifona letsy ry kiady a. Mifona fa nampitondra faisana an'lah ny ditrako. Efa ity aho hisolo ny heloko lahy izay tsy misy tsiny. Efa nazava tamin'ireo polisy daholo ny tantara rehetra ka hody amin'izay elah. Ny mahafinaritra fotsiny dia nahena be ny saziko noho izaho namongotra an'ilay tambanjotra jiolahy tsy hita izay nanaovana azy hatramin'izay. Te higadra tokoa ve elah? Fa angaha moa tsy sahaza ahy izany tamin'ny zava-bitako e? Fa izao a, misy vola amin'ny sakaosy be izay napetrako ao an-trano ao. Aza misalasala mampiasa ny vola fa vidin-katsembohako izany. Hatsarao ny tranontsika fa izay no mba fanirian'ireo ray aman-drenintsika fahavelony. Dia ankiniko tanteraka amin'ny lahy koa renty a! Satria tsy hanana namana ankoatra ny lahy intsony izy eny amin'ny fiarahamonina eny. Efa notantarainy ahy ny tantaran'ny lisany. Mifankatia tsy fidiny hono lesany noho ny zava-misy. Iriko letsy raha mba izy no ravaka ny tokantranon'i lahy ry kiady a! Toy ny hoe ahy ihany izy rehefa ilay silako no miaraka aminy. Dia mitsotra any amin'ny lisany aho ho tafita be. Ny sasiko tsy maintsy hoe vita dia hiaraka hanatontosa ny nofon-tsikintsika amin'izay. Izany an! Dia misaotra lesy kajy a! Ao fa raha mbola mihiratra koa ny andro dia hitsidika an'lah aty foana za sy Renty. Raha hanaiky izy. Elah ange ka hikajy ihany e! Sa moa tsy izany? Hay moa hikajy ihany no mikajy. Izay indrindra. Dia mandehana vonjeo ny tokantranontsika sy le domona kely efa manirery letsy fa sasa-miandry izy a! Eny ary letsy a. Veloma lahy dia mahereza a. Ok lesy Bain a. Ay tonga dre. Ie. Nanao ahoana izy tany? Efa tsisy atahorana hozy ny dokotera ka. Ah. Efa mba mahafantatra olona izy za tao aminy teo. Tsara kosa akia izany ko. Dia inona hono no tena aretina nahazo azy e? Angaha tsy mahamenatra e? An? Voamarina fa niharan'ny fanolanana izy. Nanampy trotraka koa moa izy nifatotra tsy nisy namaha teo amin'ilay fandriana nandritry ny andro vitsy ka nitarika ny tsy fahatsiarovan-tena. Ah, fa raha tara kely foana izany tsika sy ndry dia mety ho zavatra hafa no niseho an! Soa ihany. Na toy inona na toy inona ataon'olona nitaiza sy nahabe izany dia tsy fomba mihitsy ny hanenjika azy rehefa hoe resy izy fa ny manitsy azy amin'ny lalan'ny diso alehany no atao. Izay aloha e. Hum. Fahadisoan-kevitra be raha hoe nampitondra ny mafy izy dia zara koa aza hisy hanjo azy hipitana. Ah, fa raha tsy ianao aloha dia mety ho asa angamba. Tsapako misy fahamarinany ihany ny teninao. Izy tokoa no nahalehibe ahy ohatran'izao. Ary tonga ihany ve ny fianakavian'ireo maty sa toa tonga aloha be lahy? Ah, menatra angamba zareo fa tsy nisy nipoitra na dia iray aza e. Efa natambatra fasana iray aloha ny razana dia tonga dia nasain'ny président boky-tany nalevina ny maraina ihany fa tena efa simba be ny ankamaroany. Izany io? Hum, fa nijery an'ireo raha maina eran'ny efitrano koa za akia fa tena fahasahiana tsy roa aman-tany nananan'ny kajy ka. Za mijery azy no tora-kovitra. Mba tsy nanam-pidiny ihany izy nanao an'ireny fa tsy maintsy nisafidy na hamono na ho faty. Raha tsy izany koa tsy avotra sy tsy ho tonga eto anilan'lah indray aho. Dia izy izany nanao sorona ny tenany mba hitohizan'ny sarim-pitia nolalaovintsika hatrizay? Fa amiko kajy ihany ianao. Toa miara-miaina aminy ihany aho eto anilanao. Ianao no tena kajiko izao. Dia izy ve izany nataonao akalana nanakarana ny tsy takatrao fotsiny ka? Tsy mipetrahanao akory fa azonao izay nitakarinao dia navelanao teo izy. Diso be ianao. An? Ianao mihitsy no efa voasoratra fa ho ankalana hitoerako mandrakizay. Tsy sanatria koa hoe navelako teo izy fa navelako ho azy isan'andro ny masoko. Tsara aloha rehefa tsy nametraka olana ianao e. Na izaho na ianao dia tokony hisy iray hamangy azy foana isan'andro raha tsy tafaraka. Silako mantsy izy iny e, ka mihatra amiko izay zioga entiny. Dia manaiky ianao fa ianao no kajiko a! Ho porofoko tsy ho ela eny ambony alitara izany akia. Tsy hisy olo vaika ny akalana intsony aho fa tena ho akalana itoeranao mandra-maty. Kiady. Misaotra. Nifarana teo. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjary Liva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.